Isaurang nayana ritumpunay Nyang suara waray Nyang minituwiraniti Isaurang nayana ritumpunay Nang nabadyanay Sambiaka zalifia bialai Deidu fana tamba trawirai Kalifitiavanau nulapirai Saite
fiainanay siri hoavinay apetrakai aminao fanao no tiay ny fitoriana izay atao tamtano sy azo eo aminao misaotra ary Jesosy Tompo fa no herinao dia tonga miparitaka manerana amin'izao tontolo izao ny famonjena izay nataonao tao amin'ny azo fijaliana ho fanafotana ny mpanota rehetra. Ny vondrona izay dia fialaimina dia ratsa makaiky ary lehibe manaparitaka izany amin'ny alalan'ny teknôlôjia fampiatrana ireo fitaovan-tserasera samy hafa ankehitriny ka afaka miparitaka manerana amin'izao tontolo izao ny fampielezana ny filazantsara natratra ny fahafolo taona izany fikambanana izany ka dia isaorananao lehibe indrindra ary ho fankalazana izany dia ao ireo endry mpampianarana samihafa izay atolotra ny alalan'izany fitaovan-tserasera izany mba hiparitaka manerana amin'izao tontolo izao. Manana izay anjara manandrify izy fa eo tiany mity dia ny hasarobidin'ny fiantsoana izay efa niantsoanao anay atolotra amin'ny anaranao Jesosy izany fampianarana izany. Amen. Ny volonté ny havana dia faly misaotra an'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina isika ny amin'ny ahafahana ny fanatritava ny alalan'izao tambajotra tserasera izay ampiasaintsika ny teknôlôjia hitoriana ny filazantsara izao. Manaraka izany dia miaraba ny vondrona na ny fikambanana zanaky ny fiangonana ny toeranana malagasy maneran-tany izay vondrona mpiara-miazakazaka miasa fitoriana ny filazantsara ny alalan'ny teknôlôjia avolenta ankehitriny dia ny fampiasana ireo fitaovan-tserasera izay tonga fitaovana fitoriana ny filazantsara mampiray zanaky ny fiangonana manerana izao tontolo izao. Rabaina ny mpisehatra rehetra anatin'izay dia felemo manatratra n'izany fahafolo taona niorenana izany. Irariana dia hita fifaliana trano isika anatin'izany vondrona izany dia mba ho voafehantsika tokoa ny fitoriana ny filazantsara ny teknôlôjia fa tsy ho sanatry ny teknôlôjia no hifena hitelona ny fitoriana ny filazantsara. Mirary izay dia felemo mba hitombo hatrany ao anatin'ny folo taona manaraka, hitombo arakisa, hitombo amin'ny fisandrahana manerana amin'izao tontolo izao, hitombo ny fahazotoana mandray anjara ary indrindraindrindra hitombo amin'ny finoana ka tsy hanantsiny amin'ny fiavian'i Kristy eny amin'ny ranolanitra. Isika rehetrarehetra ireo dia aoka samy atsara fa samy olo antso ny tompo avokoa. Izany raha teo moa ny mpananty fampianarana ity dia miresaka ny amin'ny fiantsoana ka i Petera apôstoly dia nilaza ny olo antso hoe taranaka voafiny fanjakam-pisorony
firenena masina olona naren'andriamanitra ho an'ny tenany mba ilaza ny atsaran'ilay miantso hiala maizina amin'ny fahazavanana ny gaga araka ny petera faharoa toko fahasivy. Ndraikitra lehibe sarobidy petraka amin'ny olombo antso zany ka dia mpiantoana dia tsara sahady no manindry an'izany fa olona masina sy natokan'andriamanitra izay Befelema satria nantsoiny ho amin'ny asa fanompoana masina. Ka dia izany no ansotsika amin'ity lohateny izay natolotra amin'ity androany ity dia ny hoe ny hasarobidin'ny fiantsoana araka ny Efesianina toko 4:1. Io zany no anjarantsika anio, ny hasarobidin'ny fiantsoana araka ny Efesianina toko 4:1. Amin'ny mahafampianarana azy dia ezakitsika handrafitra na plan tsotsotra izay tsika manatanteraka ny fampianarana. Mazavaitsika ireo voambolana telo lehibe ao anatin'izany lohateny izany. Ny voalohany dia ny hoe sarobidy, ny faharoa dia ny hoe ny fiantsoana, ary ny fahatelo dia ny hoe Efesianina toko 4:1. Raha miresaka ny teny hoe sarobidy isika dia verina fa teny mora takariny zany. Ho izy ity dia mpamaro toetra ilazana ny hasiny zavatra iray na ny lanjany ataontsika hoe ny valerany izay iavahany amin'ny hafa. Izany dia milaza ny lafiny tsara na ny lafiny pozitifa fa tsy sanatria ny lafiny negativa akory. Iverina fa mitovy hevitra aminy any dia ny hoe lafo vidy, na ny hoe miavaka, na ny hoe mavesa-danja, na ny hoe manan-danja. Andehange andramantsika asolo an'ireo miteny hoe sarobidy eo amin'ny lohatenitsika dia ho azontsika ny hoe lafo vidy ny fiantsoana, na ihany koa hoe miavaka ny fiantsoana, na ihany koa hoe manan-danja na mavesa-danja ny fiantsoana. Hitatsika arak'izany sahady fa maneho no mahay izy azy ilay teny manaraka azy ny fametrahana ny mpamaro toetra hoe sarobidy ity dia tsy inona iteny io fa ny fiantsoana. Izay ihany no iverina fa azo anazavana ny teny hoe sarobidy fa izao tsika dia amposady amin'ny teny hoe fiantsoana. Isan'ny voambolana ara-teolojia manana ny lanjany zany fiantsoana zany ka ho zaraitsika dingana vitsivitsy ny fanazavana azy. Voalohany ho azavaitsika ara-piforonan-teny zany atao hoe etymologiquement zany. Ny teny hoe fiantsoana dia azo avy amin'ny fototeny hoe antso. Haitsika zany ny antso dia tsy inona fa feo na hika mivoaka avy amin'ny olona iray avy any anatiny ary tiana mba hiantefa any amin'ny olona iray. Zay zany le antso. Misy fikendrena amin'izany dia ny hahatonga an'ilay olona antsoina mba hanohina ny antso sy hamaiky sy hankatò an'ilay miantso azy. Amin'izay fotoan'izay ilay olona hiantefan'ny antso dia tsy maintsy handao ny toerana misy azy. Mety hoe mipetraka izy rehefa tonga ny antso dia miala teo amin'izany fipetrahany zany. Mety hoe miasa izy fa rehefa tonga ny antso dia mandao an'izany asa zany. Mety hoe andalana amina direksion anankiray izy saingy rehefa tonga ny antso dia miala amin'izany direksion zany. Zay izy raha ny hevitra tsotra ary fiainantsika andavanandro moa zany satria hitanio kely ange ny fiainanao fa isan'andro ianao ao an-tranonao tsy maintsy miantso olona anankiray. Hitantsika voapolofo zay zavatra rehetrarehetra voalaza teo zay. Fa eto moa zany dia tsy resaka tsotra tahaka an'izany fa ny antson'Andriamanitra ampitany atefany any amin'ny olona mba hanao ny asany, izay no resahana amin'ity lohatenitsika ity. Ny lohatenitsika dia mampibantsina antsika amin'ny Efesianina toko 4:1. Kanefa zany eritreritra fa milohan'ny tena atoravana amin'izany dia tsara raha hiresaka ankapobeniny amin'ny fiantsoana isika araka ny tantaram-pamonjena.
ka ndeha ataontsika lohateny manaraka ny ara-piforonateny no hoe ny fiantsona ara-tantara-pamonjena. raha miresaka ilay tantara-pamonjena dia misoratra masina ny fototro zany, dia ao ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao zay tsy afa-mizaraka. Ny ray ny tompomaso ao ny testamenta taloha miresaka n'izany fiantsona ara-tantara-pamonjena zany dia tsy inona no tiana holazaina sy avotra fa hoe hatramin'ny andron'ny testamenta taloha dia efa niantso sy nifidy olona samihafa Andriamanitra, ary naseho tamin'ny fotoana samihafa, tamin'ny olona samihafa, tamin'ny endrika samihafa izany fiantsona tao amin'ny testamenta taloha izany. Isan'ny voalohandohany sady lehibe amin'ireny ny ataontsika hoe patriarka tao hoe Abrahama, Isaka, Jakoba, izay nantsoin'Andriamanitra mba hahatonga ilay firenena iray izay nofidiny dia tsy izy afa ny zanak'Israely izany, ary tsy ataontsika fa tamin'ny alalan'ny fifidianana ity firenena ity no nipoiran'ny mpamonjy dia Jesosy Kristy izay fototry ny famonjena amin'izao tontolo izao. Ka raha tsy nifidy any Abrahama zany Jehovahandriamanitra, raha tsy niantso azy dia tsy tanteraka ny famonjena tao amin'ny Kristy. Tsy azontsika adonoina ihany koa ingainy Mosesy, ny fantatsika fa izy no mitarika ny zanak'Israely nanafaka azy tamin'ny fanadihozana tao Egipta tamin'ny alalan'ny rano zanak'ondro izay naositra teo amin'ny varavaran'ny trano izay nitoeran'ny zanak'Israely, ary izany dia tanteraka ao amin'ny Kristy ilay tena zanak'ondron'Andriamanitra izay nanaisitra ny fahotamin'izao tontolo izao. Arak'izany dia zava-dehibe ny fiantsonan'ny Mosesy. So raha voatanisantsika eto fa marobe ny olona nantsoin'Andriamanitra tao amin'ny testamenta taloha, ao ny mpanjaka, ao ny mpaminany, hatramin'ireny Nebokadnezara sy ny Kirosy aza izay mpanjaka jentilisa dia isan'ny nantsoin'Andriamanitra mba tanteraka ny asa-pamonjena. Fa izany fiantsona rehetrarehetra amin'ny testamenta taloha izany dia efa nomanana sy tandindona ihany, fa ao amin'ny Kristy no fahatanterahany fiantsona rehetra. Izy tenany izany hoe Kristy dia efa niantso sy nifidy apôstoly mba ho mpanohy ny asa fitoriana eran'izao tontolo izao. Ka dia izay indray no ahatongavantsika ao amin'ny fiantsona araka ny testamenta vaovao. Hozaraintsika roa ny endriky ny fahatanteran'ny fiantsona ao amin'ny testamenta vaovao. Izao no voalohany, miantso ny mpanota ho tonga zanany Andriamanitra. Io zany no dikana voalohany, miantso ny mpanota ho tonga zanany Andriamanitra. Izao no paika amin'i Jesosy nomeny mpianatra milohan'ny akarana any an-danitra. Ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Matetika fa 8:5-10 bi. Izany hoe atao ho tonga mpianatra amin'ny alalan'ny fanaovana batisa ny firenena rehetra. Izany no fiantsona voalohany sady lehibe indrindra. Miresaka fiantsona tsika dia ity ny fiantsona voalohany indrindra, izany hoe antsoina ho tonga mpianatra Jesosy ny mpanota mba ho tonga zanak'Andriamanitra. Ka amin'ny alalan'ny fanaovana batisa amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina, ataontsika batisa trinitaire no ahatanteraka amin'izany. Tonga zanak'Andriamanitra amin'ny batisa ny olona iray, ny mpanota iray, ka io ilay lazain'i Jesosy hoe fahaterahana indray. Tianao lazaina zany dia izao, ny fototry ny fiantsona izay resantsika eto dia ny batisa. Io no fototra iangan'ny hoe fiantsona. Antsoin'Andriamanitra hiala amin'ny fahotany ny mpanota, atsangany ho zanany amin'ny alalan'ny batisa. Aorinan'izany, rehefa tonga zanak'Andriamanitra ao amin'ny batisa ny olona iray dia antsoiny indray, antsoin'Andriamanitra indray ho amin'ny asa fanompoana. Izany hoe ny vita batisa izay nantsoina tonga zanak'Andriamanitra dia antsoina indray hanatanteraka asa fanompoana, dia tsy ninona fa ny fitoriana ny filazany tsara manerana amin'izao tontolo izao. Ka io no endrika faharoa izay sehon'ny fiantsona ao amin'ny testamenta vaovao dia ny hoe voaantso ho amin'ny asa fanompoana samihafa ny vita batisa. Voaantso ho amin'ny asa fanompoana samihafa ny vita batisa. Izao no teny Jesosy tamin'ny mpianatra
izany aza izy hanao asa lehibe noho izany aza haitsika zany satria anatin'ny fanorenana ny asa sy fampahirezana ny vita batisa nolazainy fa hanao asa lehibe izany hoe nantsoina hiasa ny vita batisa tsy hoe vita batisa dia mijanona izy fa mitoy ny fiantsona azy hanatanteraka asa manamarika ndraiky asika fa hoe inona moa ny mahaasa lehibe ny amin'izay ataon'ny batisa ataon'ny vita batisa zao no tiana olazaina amin'izany satria ny vita batisa dia manana fotoana lava ahafahany manatanteraka asa satria ny vita batisa dia afaka hiely miparitaka manerana n'izao tontolo zao ary disan'izany zao zay dia fialainy mampirofombangana azo tsapahitanana jesosy telo taona teo ihany izy manao ny asa teto ambonin'ny tany ary tsy dia nivoaka firy nalavitra ny faritry palestina fa isika kosa zao miparitaka manerana zao tontolo zao arak'izany ao soratra masina dia milaza fa ny vita batisa dia nomena ny atao hoe fanomezam-pahasoavana i paoly dia milaza amin'io amin'ny alalan'ny voambolana hoe karisma teny grika izy io karisma sainky tonga dia niraisina teny frantsay hoe karisma dia fampiasantsika andavanandro ilazana ny fanomezana talenta na ny talenta zay nomen'andriamanitra Korintana voalohany faharoa ambin'ny faefatra moa no ahitantsika n'izany lazay soratra masina fa zarazaraina zany fanomezam-pahasoavana zany zarazaraina ny endriny ary zarazaraina amin'ny olona tsy irairay avy any teo arakaraka izay tandrify azy paoly amin'ny efesianina toko faefatra faharoa folo dia mitanisampahany amin'ireo toy ny hoe ny sasany atao hoe apôstoly ny sasany mpaminany ny sasany evanjelista ny sasany mpiandry ny sasany mpampianatra dia tahaka atsika ihany koa nivony sehatra tao anatin'ity vorona zay dia fiainany maty dia sy hita fa samy manana ny karismany ny tsirairay avy izay voantso hanatanteraka izany amin'ny fitoriana ny filazany tsara ary dia fantatsika fa isika mampiasa n'ireo karisma ireo ankehitriny ny fototry ny fielezan'ny filazany tsara manerana izao tontolo zao raha faizany zany riavana dia zao voantso zanak'andriamanitra no mpanota tamin'ny alalan'ny batisa ary avy eo nantsoina izy mba hiasa ka namen'andriamanitra fanomezam-pahasoavana na karisma tanteraka izany antso ny tompo izany hatretsika dia efa afaka mahita sahady fa tena sarobe tokoa ny fiantsoana satria fiantson'ny tompo ametrahany fitorisana amin'olona mba ho fitoriana ny filazany tsara manerana n'izao tontolo zao izay no akambobeniny amin'ny fiantsoana zay tsy azysika dinganina fa izao sika dia hirosomako amin'ny efesianina toko faefatra andiny faefatra ka mbolina manana hevitra ity andiny-tsoratra masina ity hamoitra amintsika fa tena sarobety tokoa izany fiantsoana izany alohan'ny tena tilavantsika amin'izany nefa dia tsara ihany no manamarika fa isika fiangonana loteranina dia mametraka ho zava-dehibe ny fijerenany atao hoe contexte na ny tontolo manodidina indrindra rehefa mandinika andiny-tsoratra masina iray noho izany raha epistily no resahana fa raha fahakeliny tsy azysika dinganina ny mpanoratra iza ny mpanoratra amin'io iza ny nanoratana fo ihany nefa ny fotoana ananatsika ka izahantsika fiteniny zany ny epistily tenany amin'ny efesianina toko voalohany dia milaza fa i paoly apôstôly no nanoratra reo mpandinika maro dia saika tsy manana fisalasalana ny amin'izany i paoly dia fantatsika fa tena mpanentsika ny kristianina izy teo aloha fariseo izy ary dia izy isan'ny lohany sy nafanafo tamin'ny fanenjehana ny kristianina miasan'ny apôstôly toko fahasivy ahitantsika ny fiantsoana azy fa andalana dia nandripaka ny kristianina tamin'ny damaskosy izy no tonga tamin'ny antson'i jesosy paoly mbola saolo moa no anarana zay niantsoana azy tamin'izany nahoana no manentsika ianao ho ilay antso iza moa ianao no nenjeha izaho no jesosy zay enjehanao zay le antso netefa tamin'ny paoly direction ary damaskosy fa rehefa tonga ny antso dia nanaraka lay antso zay netefa taminy izy rehefa nanohina ny antso i paoly dia tonga apôstôly lehibe izy no nanoratra epistily maro indrindra telo ambin'ny folo amin'ny testamenta vaovao izy no nahatety firenena sy tanàna jay nitrisaka maro indrindra
satria voatero apostolo amin'izay nytalisa izy no apostolo na olona fiangonana besaka indrindra. Ny anton'izany dia satria saromety ny antso zay ny antson'i Jesosy azy. Izay ny amin'ny mpanoratra. Efesosy dia tanàna iray lehibe tao amin'ny faritra Azia, mazava ho azy fa firenena izay nytalisa, firenena aziatika zany. Natanjaka sady nalaza ity tanàna ity tamin'izany vanim-potoana Paoly zany dia efa tombanana roa hety sy mahery ny mponina tao. Nanana seranatsamba anankiray lehibe ifaharany ara-toekaren'ny faritra Azia i Efesosy, ka nampalaza azy satria tonga toerana famezivezen'ny olona maro samihafa, ny mpanan-karena maro samihafa. Nanana ihany koa izy an'ilay toeram-pilalaovana anankiray izay mahalany mpijery roa alina isa tamin'izany fotoana izany. Fa izay tena nampalaza azy dia ny fisian'ilay fanimpon-tsampy malaza sady goavana dia ilay fanimpona ilay andriamanibavy atao hoe Diana. Dao manontsika hoe Diana ny anonana azy. Izy ity dia andriamanibavy izay ninono ny Efesianina fa nilatsaka avy any an-danitra. Noho izany dia fatratra sy miroborobo tokoa ny fanimpona n'ity andriamanitra sampy Diana ity. Ny tanàn-dehibe rehetra dia nasiana sarivongana lehibe maneho an'izany Diana izany. Tanàna madinidinika somary ambanimbanivohitra dia nasiana ihany koa arakaraky ny fahefamividan'ilay tanàna. Eny fa na dia ny olona tsirairay tao Efesosy azy dia niravaka sy niambozona firavaka misy sarivongana kely ny Diana. Nalaza tamin'ny fanaovana ity sary ny Diana ity moa ilay lehilahy mpanefy firavaka atao hoe Demetrio. Ary misy fanekempirona lehibe izay fanaon'ny mpanompon'ny Diana dia ny hoe lehibe ny Diana ny Efesianina. Ambarana isain'ny apôstôly toko fahasivy ambin'ny folo andininy faefatra amby telopolo. Fa rehefa nitorony filazantsara tany Efesosy i Paoly, nandray an'izany ny Demetrio sy ny namany dia nandritry ny ora roa ny mpanompo an'ny Diana dia ny hikika mafy nanao hoe lehibe ny Diana ny Efesianina. Ireo zany no konteksta manoloana ny zava-misy tao Efesosy. Tsy andalo izany anefa dia efa nisy fiangonana kristianina izay ny olona tao Efesosy. Tsy fantatra marina izay nanorona n'ity fiangonana ity, fa ny azo antoka dia izao efa misy fiangonana kristianina ao. Nandray ny zava-misy ao Efesosy i Paoly dia nihevitra fa tena fakapanahy lehibe ho an'ny kristianina tao Efesosy ity fanimpon-tsampy ny andriamanibavy Diana ity. Nisy fotoana izy efa nampiantsy ny loholona dia ireo mpitondra fiangonana tao, tatsika izany amin'ny asa toko faharoapolo dia fahafito ambin'ny folo, ka efa nananatra sy nampahery ary nampianatra fotom-pinoana nataoko matika an'ireo loholona ireo izy mba tsy hozongosona amin'ity fanimpon-tsampy lehibe ity. Ary izay tena goavana moa dia izao izy manoratra epistily ho an'ny fiangonana any Efesosy izao. Tsara mariana kely fa mahazatra ny Paoly rehefa manoratra izy ary saika hitantaratra amin'ireo epistily telo ambin'ny folo izay misoratany ny mizara roa ara-potokevitra izany epistily izany. Tapany voalohany dia lazany ny atao hoe fampianaram-pinoana na ny dogmatika na ny doktrine ao isika izay maha mpanaradian'i Jesosy azy. Ka eto dia ny toko voalohany sy ny toko faharoa ary ny toko fahatelo amin'ny Efesianina no ahitana an'izany fampianarana dogmatika na ny folo-pinoana izany. Ny toko fahatelo, toko fahaefatra ary toko fahadimy kosa dia ilazany ny fitsipipitonoantena na ny lafiny etika izay takin'ilay dogma na mifanaraka amin'ilay dogma izay lazay no tapany voalohany. Dia ity misy ny anjarantsika ity zany dia fanombohan'ilay tapany faharoa izay miresaka ny fitsipipitonoantena indrindra. Dia tsy dia tena nampitoana sika valaparana hilazana azy ireo fa akapobeny ihany zany no lazaintsika izany. Fa andeha isika hirosa avy hatrany ary ao amin'ilay toko fahaefatra andininy fahaefatra ka havotratsika ao ny hasarobedin'ny finoana ny fiantsoana ho fanapan'izay fanambarantsika teo aloha. Tsara raha ho vakitsika aloha izay voarakitra ao amin'izany andinintsoratra masina izany
Efesianina 5:4 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy iray ny tena ary iray ny fanahy dia toy ny niantsonanareo no fanantenana iray momba ny fiantsona anareo. Ny asarobidy ny fiantsona no izantsika havotra ao anatin'izany. Eto dia mamela ahy ianareo hilaza voambolana fototra amin'ny teny Grika vitsivitsy kanefa dia izahana arahina fanazavana azy satria amin'ny alalan'izany no ahafahantsika mamohitra sy manasongadana ny hasarobidin'ny fiantsona. Ny teny voalohany dia hoe ny olona rehetra voantso dia tonga tena iray. Araka ny teny eto hoe iray ny tena. Ny teny Grika nadikatsika amin'ny teny malagasy hoe tena dia ny teny hoe soma, soma, cor. Izay no dikany amin'ny teny frantsay. Izany hoe amin'ny fitenitsika mahazatra saika fiteny vary amin'ny nanana mahazatra hoe tena cor anankiray mihitsy. Ary any amin'ny resaka rezimanta any amin'ny mpitandro filaminana moa tena ahitana an'izany hoe cor anankiray ka ao anatin'izany cor izany dia misy tena fikambanana lalina. Ka ny atao amin'ity cor anankiray ity dia ny tanjon'ilay fiantsona dia ny asa fanompona izany. Ny hevitra faharoa misongadina eto dia ny hoe iray ny fanahy. Izany hoe ny olona rehetra voantso dia ao amin'ny fanahy iray. Ny teny Grika izay adika hoe fanahy dia ny teny hoe pneuma, pneuma. Ka raha diniana izany dia tsy hafa fa milaza ny fanahy masina izay nomena teo amin'ny batisa. Ilay milazaintsika hoe fototry ny fiantsona. Arak'izany dia tena maneho ny mahasarobidy, mahamanandanja sy mahamiavaka ny fiantsona ny mpanota izany filazana ny pneuma eto amin'ny fiantsona izany. Ny hevitra fahatelo izay misongadina eto dia varan'ny fehezanteny manaraka ao manao hoe toy ny niantsona anareo ho amin'ny fanantenana iray momba ny fiantsona anareo. Henontsika amin'izany fa miveriny indroa ny teny iray tarika ilazana ny amin'ny hoe antso na ny fiantsona. Mbola zay ihany hoe teny Grika ireo dia ho hazavaintsika. Teny voalohany dia ny hoe ekletete, ekletete. Io no andikana amin'ilay teny hoe mamotsoina, ekletete. Tazoantsika tsara kely sy tadina tsara izay va hitantsika ny fanazavana rehefa ambany ao. Teny faharoa teny hoe kleseos, kleseos. Io ndray izany no adika hoe fiantsona. Raha somary manao karazana vary amin'anana kely izany tsika dia hoe iray ny soma, iray ny pneuma, dia toy ny ekletete anareo amin'ny fanantenana iray momba ny kleseos anareo. Dia raha mandinika ianareo misy teny ikamanany reto teny roa reto ekletete sy ny kleseos. Mety henontsika ao anatin'ny sofina hoe clé, clé. Dia izao no mazavantsika azy. Ireo teny roa ireo dia teny miray fototra amin'ny matoateny. Vairina moa natsiketsika teny malagasy hoe matoateny. Amin'ny matoateny hoe kaleo. Zay izany ilay clé henontsika teo aloha. Fa mifototra amin'ny matoateny hoe kaleo izany teny izany. Inona moa no dikany hoe kaleo? Teny Grika zay fa tsy teny gasy. Inona dikany hoe kaleo? Miantso, appeleo izy ny teny frantsay na convoqué. Zay ny dikany kaleo. Na hoe manonona anarana, nommé. Izany hoe tena misy précision mihitsy izany le fiantsona. Voatonona le anarana. Na hoe manasa, invité. Zay no andikanany kaleo. Arak'izany dia ao anatin'izany tontolo izany na ekletete sy ny kleseos zay voaresaka antsika teo aloha teo. Ny ekletete zany dia milaza ny olona zay nihara ny fiantsona. Zay ny ekletete. Ary ny kleseos kosa dia milaza ny endrika izany fiantsona nihatra tamin'izany na ny valeurany na ny sandany na ny qualité n'izany fiantsona ny antsona azy izany. Ireo indrindra, ireo somary vary amin'anana lazaina farany teo, mitarika antsika eo amin'ity filazana manaraka teo. Inona zany qualité
inona zany valeur, inona zany sandan'ilay fiantsony zany. Mitana kely antsika misy teny anankiray izay haitsika loatra, teny grika ihany koa, izay mbola fianakaviana iray amin'ny ekletete sy ny kleseos sy ny kaleo, dia tsy inona fa ny teny hoe eklesia. Eklesia zay fa iaintsika indray eklesia. Inona ny eklesia? Eklizy. Io no atiketsika mivatana hoe eklizy. Tsy inona zany fa fiangonana, communauté, assemblée. Eklizy moa efa voalazantsika teo raha teo. Inona moa no ilazana an'izany teny grika rehetra zany ry havana? Inona no natongatsika nasongadina n'ilay hoe clé? Ny antony dia izao, sarobidy ny fiantsona araka ny Efesianina 5:24 sy fiantsona olona ho ao amin'ny tontolon'ny fiangonana. Dia tsy ninona fa ny fiangonan'Andriamanitra izay toriana ny famonjena nataon'i Kristy tamin'ny olona rehetra. Be dia be ny fiantsona misy eran'izao tontolo izao. Fiantsona ho mpiasa, fiantsona dia akary, fiantsona andahanao an'izao fa eto ity dia misy an'ilay voambolana fototra dia ny hoe clé, dia amin'ny hoe kaleo, dia tsy hafa fa maneho ilay fiantsona ao amin'ny tontolon'ny fitorianany filazantsara. Ka izy io antsona amin'izay dia fiaingan'ny io antsoina ho mpiasan'ny fiangonana hitorony filazantsara manerana an'izao tontolo izao. Tsy mbola mifarana eo ilay fanadihadiana kely momba ny teny grika. Fa ozy izy ny fanazavana hoe ity teny hoe eklesia ity, izay tiantsika hoe fiangonana, dia tena roa natambatra ny nahazoana azy io. Teny voalohany dia ny hoe ek, araka izay hitantsika ao. Rehefa tena mandinika moa ny mpandinika dia ex, izay ilay tena izy ex. Fa rehefa tambatra amin'ny teny hafa izy dia miova ho kapa, izay ilay k, ek, ilay exa zay ny resantsika teo. Ka ity eka ity dia mialatsina ataontsika amin'ny ranotrozonany hoe préposition, izay milaza direction. Zany hoe kianteny anankiray milaza zotry anankiray, ilazana direction zany. Ny klesia kosa dia mazava ho azy fa avy amin'ny hoe kaleo, dia tsy inona zany fa miantso araka izay fahitantsika teo aloha. Ka raha tambarantsika zany ny ek sy ny kaleo izay atao hoe ek sy ny klesia, dia tsy inona fa azontsika dika hoe mandeha mivoaka mba hiantso. Zay zany azo ilazana azy, na atsaraintsika kely hoe mandeha mivoaka ka miantso. Zay zany tena dikan'ny fiangonana, izay mahaizy azy ny fiangonantsika io. Tazoantsika tsara zay manomboka androany hoe dikany teny hoe fiangonana dia mandeha mivoaka ka miantso. Tsy manatafitena ao amin'ny trano fiangonanao zany ny fiangonana, fa zay no mahaizy azy mandeha ka miantso. Izany ary no qualité an'ity fiantsona ity araka ny Efesianina 5:24. Antsoina ho mpiasa ao amin'ny fiangonana, ary ilay asa atao dia tsy inona fa mandeha mivoaka ka miantso. Dia tsy inona zany fa miantso ny mpanota mba handray ny famonjena izay nataon'i Kristy. Efa hitantsika teo no hoe nomena fanomezam-pahasoavana ilay olona voantso na karisma, dia izany fanomezam-pahasoavana zany no entiny mandeha miantso ny mpanota mba handray ny famonjena ihany koa. Ireo no hevitra izay hitantsika fa mivohitra sy misongadina hilazantsika ny hoe sarobidy tokoa ny fiantsona araka ny Efesianina 5:24. Iverina fa eo ny faratambony amin'ny fampianarana. Fa izao fa niresaka ny amin'ny hoe contexte atsika fa tsy azo adonana ny atao hoe contexte. Ny 14 no anjarantsika fa misy ny atao hoe contexte miloha azy, contexte akaiky, ary misy contexte manaraka azy. Ny 15 sy ny 17 zany sy ny 15 sy ny 19. Tsy afa misaraka amin'ny 14 reo. Dia araka ny hitantsika teo aloha dia eto no manomboka ny lafiny etika. Dia ny ray mbava kely fotsiny ilazantsika fa izao ilay contexte akaiky izay tsy afa misaraka amin'ny 14 izay nilazaintsika ny sarobidin'ny fiantsona teo. I Paoly apôstôly amin'ny 1 dia mitalao sy mangataka fatratra ny hoe mandehana re ianareo olombo antso mba handeha miendrika ny fiantsona izay miantsona anareo. Zany hoe ny olombo antso zany
dia manana izay fomba hampatarana zay ty ivelany hoe tena olomoantsy tokoa izy. tahaka ny hoe tosara, tahaka ny hoe tablier zay rehefa manao tablier ny mpianatra fa tsy hoe mpianatry ny aniny reny. Dia toy izany koa ny olomoantsy dia manana ny reto marika reto ataontsika hoe éthique de base, zany hoe fitsipipitoran-tena fototra tokony hananany olomoantsy. Ny andiny faharoa sy fahatelo mila zany azy dia ny hoe mandeha amin'ny fanetretena, mandeha amin'ny fahalemem-panahy, mandeha amin'ny faharopo, mifandefitra amin'ny fitiavana, mazoto mitana ny firaisana. Reo ilay éthique de base tokony hananany olomoantsy. Ny andiny fahadimy sy ny fahaenina kosa zay azo lazaina fa mifamatotra amin'ny andiny fahefatra ihany dia ilazan'ny Paoly apôstôly ny anton'ireo éthique de base reo dia tsy hafa zany fa nilazany hoe satria iray ny tena, iray ny fanahy, iray ny tompo, iray ny finoana, iray ny batisa ary indrindra iray Andriamanitra sady rain'izy rehetra no manerana azy rehetra ary ao amin'izy rehetra. Ireo rehetrarehetra reo zany no milaza sarobita ny fiantsoana ary lay mantsoina dia mila mitafy an'ireo zavatra samihafa ambaratona. Amin'izany ilay voantsy dia afaka mirehare ao anatrehan'Andriamanitra fa tsy izy tsony ny velona fa Kristy ny velona ao anatiny. Izany hoe velona ao amin'ny Kristy izy satria natsoiny Kristy hiala amin'ny fahotany, natsoiny Kristy ka nomeny karisma ary tonga mpitoroa filazantsara ka tsy izy tsony ny velona fa Kristy ny velona ao anatiny. Raha fezitsika ary zay rehetra voalaza ry havana dia hita fa tena sarobidi tokoa ny fiaintsony araka ny Efesianina 5:4 satria olona mpanota no nantsoiny ho tonga zanany tamin'ny alalan'ny batisa. Ilaina tsangany ho zanany dia nomeny fanomezako asoavana na karisma ary irahiny handeha mba hiantso ny mpanota handray izany famonjeny zany ihany koa. Sarobidy ny fiantsona satria asa ao sehatra ny fiangonana fitoriana ny filazantsara ao amin'antsona azy. Ianao izay zanaky ny fialemina izany mantsony izany. Aoka tsy sampanao fa sarobidy miantso izay miantsonanao. Hitam-pamaranana zao fampianaran'izao ry havana dia misy ny namantsika izay dia fialemina izay tonga sy mitenantsika rehetra mametraka nyreto fanontaniana ireto izay manodidina indrindra ny fiantsona. Valitsika zany amarana ny fampianarana. Fanontaniana voalohany dia hoe ny faniriana ve azo lazaina fa antso. Ny faniriana ve azo lazaina fa antso. Zao maniry anao pastora, zao maniry anao diakona, anao mpiandry, etc. Antso ve zany faniriana zany. Raha ny fahazona azy dia zao tsy antso ny faniriana fa hetsika teraka vokatry ny antso. Zany hoe nisy antso ny atefa reny sofina lay antso, ny asa ny saina dia ozy izy ny saina hoe maniry anao an'izay asa izay. Izay no heverina fa famaritana hoe faniriana ka mahatonga antsika teny hoe tsy antso ny faniriana. Nome ohatra anankiray isika raha ny fiantsona hanao pastora. Dia izao ny fampianaran'ny mpampianatra teolojia pratika hoe misy karazany roa ny antso. Dia ao ny antso ivelany ary ao ny antso anaty. Ny antso ivelany dia teraka avy amin'ny alalan'ny fahitan'ny maso. Ohatra hoe misy olona mahita pastora manao akanjo pastoraly dia iny no miteraka fanariana ao anatiny te hanao pastora. Na hoe mety tratriny aretina izy ndrafiny accident arakarak'izay zava-miseho. Ny antso anatiny kosa dia faharesentahatra anaty. Tsy dia tena haitsika zavaina loatra satria asan'Andriamanitra ao anaty izany fiantsona anaty izany. Ka ireo fiantsona ireo na ivelany na anatiny no miteraka faniriana. Ka eo zany milazana hoe tsy antso ny faniriana fa efa asa na action ateraky ny antso izay nitefa tao amin'ny olona iray. Fanontaniana faharoa dia hoe inona no tokony ataoko raha maniry ho pastora aho? Inona no tokony atao? Mametraka izany amin'ny-bavaka. Izay ny voalohany indrindra satria tsy mahafantana sitrapon'Andriamanitra tsika na tena pastora tokoa ianao. Dia mazava ho azy moa zany dia manaraka ny fitsipika samihafa fa
ny sekoly dia mametraka hoe tsy maintsy zao vao afaka manao pastora toy izany koa ny sinoda sy ny fiangonana maro samihafa dia mangataka ny fitarian'ny fanahy masina mba ahafahana mameno an'ireny fepetra rehetrarehetra ireny. Fa ny zava-dehibe dia zao aoka tsarovana fa soratra masina dia milaza fa izay maniry hanao ny asa mampitandrina dia ahoana manao maniry asa tsara izy. Timoty voalohany toko fahatelo andininy voalohany. Noho izany tsy mora ity fanarinanao pastora tika apetrao tanteraka sy manontolo ao amin'i Jesosy. Ary manarak'izay miambena mafy fa amin'ny fotoana izay hieritreretanao fa hanao pastora ianao dia vola efa mety ho lalanao isaka lalao tsy ho tonga amin'izany. Ho antanina fahatelo, ahoana no alalàna fa tena antso tokoa izany. Ahoana no alalàna fa tena antso tokoa izany. Ity kosa dia sarotra ny mamaly azy ka hilazanao fa tena antso tokoa izany. Ny antony dia izao, sika olombelona dia mpanota, tsy mahay tsy manota. Noho izany sarotra amintsika olombelona mpanota ny hamantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ny anjarantsika dia mametraka azy eo am-pelantanana. Fanamariana kely ao zavatra saika matetika hita isaky ny promotion miaraka ny STPL dia misy hatraminy mitsoka andaharana. Izany hoe afaka konkursa matsara izy, misy efa mianatra taona, roa taona, telo taona, efatra taona aza fa tsy mivoaka pastora izy. Reny zany dia maharesy lahatra fa hoe tsy fantatsika sitrapon'Andriamanitra fa reny zany dia tsy voantso ho pastora. Ny anjaranao raha ohatra ka misy an'izay antso izay tonga ny faniriana apetrao am-pelantanan'i Jesosy fa tsy fantatsika ny tsy haintsika ny mamataka ny sitrapony. Dia mirary faherezana ho an'io antso rehetra, mirary faherezana ho an'izay DFLM mazay antsoin'i Jesosy fa sarobidy ny fiantsoana izay miantsona anao. Farany dia izao mahereza manao ny asan'i Jesosy. Tsy ataontsika fa ny mpanaraka amin'i Jesosy dia tsy maintsy mitondra azy fijaliana. Izy amintsika no tsy mahatsapa an'izany. Sarotra ny fanarahana amin'i Jesosy. Ny Paoly apôstôly dia tsy ataontsika fa any Pigadrany izy no manoratra an'io epistily ho an'ny Efesianina io, antsoina hoe epistily ny fifatorana. Ny Pigadrany dia tsy hafa fa fanenjehana azy no izy mitoro ny filazantsara ny famonjen'i Kristy. Santonana izany Pigadrany izany. Tatsika ireo marotora samihafa izay namoy miaingy no miamin'ny fitiavana an'i Jesosy. Mampaherantsika ao anatin'izany satria tsy mora ny antso izay niantsoan'i Jesosy antsika kanefa izao mahatoky ilay niantsontsika fa efa naharesy amin'izao tontolo izao izy araka an'izao natoko fahinana ambin'ny folo andininy fatelo ambin'ny mahereza tompoko ny tompoko mba izay DFLM rehetra maneran'izao tontolo izao ka ho tratra ny tompo eo am-panaovana ny asany izay niantsony antsika isika satria sarobidy izany fiantsony izany ka dia ho antsoiky amin'ilay teny mamy mba handova ny fiainana mandrakizay rehefa tapotra izy fiainana tantaran'izao tontolo izao. Jesosy irery ihany ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Oh, no.
pasiana pamindra fodatoroana
zay sitraka Kanao zay sitraka Anao miasana Ity aho anaraka anao oento aho anaraty anao Oento aho anaraty anao Ity aho Vononanompo anao ankehitriny tsapako ny fitiavanao ahy ka ny amiko manontolo anaraty anao raiso tompo Ity anao amfosana fanay Hanusiaka tuonao Itandrinireo didinao Fa ianao no raisy tu raiso re Raiso re Ity ao tompo Atolotro anao ty tenako Fanatitry izay ansitrapo Feno fisaorana meko anao ny foko Indromeko anao ny fo Hanzaka toko foko anao Foko anao izay rehetra amiko ka hanao ny sitraponao Kanao zay sitraka hanao miasanao Anao miasana ty aho tompo Ity aho anaraka anao oento aho anaraty anao Oento aho anaraty anao ty aho Vononanompo anao anosy akato anao Anao zay ty aho irao aho anao zay sitraka aho mandrakizay mandrakizay Dia mbola mpifaliana lehibe hatrany no mbola hiara-pako antsika rehetra indray amin'ity andro androany ity andro izay mbola ahafahantsika senao indray mianatra eo amin'ny tombotry Jesosy, mihay ny feon'i Jesosy ary indrindrindra ampiditra izany ao anatin'ny fontsika. Fotoam-pankalazana ny amin'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ny 70 taonan'ny zanaky ny FLM eto amin'ny Facebook no ataontsika amin'izao fotoana izao. Ary mbola faly miarabantsika rehetra nahatratra ity herinandro ny Pentekosta ity atao hoe noho ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatratrarantsika n'izany fotoana lehibe eo amin'ny tantaran'ny fiangonana izany, fotoana izay nahaterahan'ny fiainam-piangonana sy ny asa misiona teo amin'ny tantaran'ny mpanaradian'i Jesosy. Misaotra an'Andriamanitra lehibe ihany koa satria anisan'ny nahazo anjara ao anatin'izao fampianarana izao. Ary isaorako manokana ianareo izay tao anatin'ny komity na tsiaro na dia atao hoe efa tia lavitra ty aza ny tenako dia mbola manana anjara ao anatin'ny fiangonana ary tena mahafaly ahy izany, tena mahatsapa fa tena mbola zanaky ny FLM na iza misy ahy. Mialohan'ny andraisako ny anjarako dia hiaraka hivavaka isika rehetra. Mbola fifaliana hatrany Andriamanitra ny arabana ianao ary isaorana ianao ny amin'izao fotoana izay mbola omenao sy atokanao ahafahana mianatra sy manohy fahalalana indray amin'ity herinandro ity. Misaotra anao indrindra ny amin'ny loha-hevitra izay nomenao anay, ny tianao mba atonganay rehetra ifampandinika mba hampandrosoana ny amin'ny fitiavana sy ny asa tsara. Isaorana ianao ny amin'ny loha-hevitra maro samihafa izay hozarainao aminay ary indrindra misaotra ny amin'ny fitiavanao izay mbola asehonao anay isanandro isanandro. Mamondrafo aminay mamelany elokay Jesosy io ary mbola mangataka ny fitarianao izay fanahy masina atakaranay ny afatra tianao ambara aminay. Angatahany amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay avy Nazareta izany vavaka izany. Misaotra mpamonjy eo. Amen.
Araka izany dia ny faneva izay noraisin'ny fiangonana moa zany amin'izao fotoan'izao dia hitantsika ao amin'ny Hebreo 20 ny 2:4 io dia milaza ny amin'ny hoe aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Misaotra amin'ny Tompo isika ny amin'izany faneva izany satria raha nijereko ny dikateny ny amin'izany atao hoe ifampandinika izany dia ny hoe aoka isika senao izay efa tena hoe nandray an' Jesosy Tompo sy mpamonjy ny fiainantsika ary isika senao izay mihevitra ny tenantsika ho mpihavana, ho mpirahalahy, mpirahavavy ao amin'ny Tompo mba hiaraka ifameno, ifanohana, ifandray tsara, ifampahery mba hanehoana n'izay sariny izay atao hoe fitiavana, hanehoana ny sariny izany atao hoe asa tsara izany. Eto dia hitantsika tsara fa ny ten'Andriamanitra dia mitodika manokana amintsika izay efa ao anatin'izany fanarahan'i Jesosy izany. Tiako mihitsy ny amin'ilay hoe ny asa tsara satria tsy famelomana ny tena ihany na hoe fikatsahana zavatra mahasoa ny tena ihany izany zavatra atao amin'ny asa tsara izany fa tena hoe ho fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra ny amin'ny fahafahantsika manampy ny hafa ihany koa, mikendry mba mahasoa ny hafa ihany koa, izany natao hoe asa tsara izany. Raha ny tena jerena moa dia tena hoe ny asan'i Jesosy, ny asa-pamonjena nataon'i Jesosy ny tena asa tsara indrindra ary mikendry ny firaisan'ny mpianatra, mikendry ny fihavanan'ny mpianatra, ny fifankatiavan'ny mpianatra, izany no ny zavatra nikendren'i Jesosy izany. Hitantsika tsara fa amin'ny andron'ny Pentekosta dia andron'ny filatsahan'ny fanamasina. Filatsahan'ny fanamasina izay nolazain'i Jesosy raha ny amin'ny Jaona no hidirantsika dia Jaona 2:7 dia hoy 9 azafady dia hoy izy hoe amin'ny anaran'i Jesosy ny fanamasina raha andeha izy zany dia aniraka ny fanamasina, iraka avy amin'ny ray amin'ny anarany, ampianatra antsika senao ny zavatra rehetra, ampianatra antsika ny zavatra rehetra, izay zavatra tokony ho fantatsika ny amin'izany fanarahan-dian'Andriamanitra izany, zavatra tokony ho fantatsika ny amin'izany hoe efa nandraisantsika an'i Jesosy Tompo sy mpamonjy ny fiainantsika izany. Ary ny ao amin'ny 2 dia nilaza ny amin'ny hoe ny fanamasina izay ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra. Raha sendradinonareo izany hoe mamerina amintsika ny amin'ny lalàna marina izay efa nandehanan'i Jesosy, mampafantatra antsika, mampatsiaro antsika, manapirofo amintsika ny amin'ny atao hoe tena zava-dehibe amin'Andriamanitra isika ka dia ampatsiarovana ny amin'izany asa lehibe efa nataon'i Jesosy izany. Hiditra amin'ny lohahevitra izay anjarako amin'ity androany ity dia ny amin'ny atao hoe ny mahatsara ny fizahan-toetra eo amin'ny fiainana kristianina. Mety misy milaza amintsika angamba ny hoe madamo dia mba hafahafa kosa ny teninao izany fa zavatra mafy be, zavatra tena ila tsy ho zaka ve dia lazainao fa hoe ny mahatsara n'izany. Tena marina, tena manaiky ny teninao tena manaiky fa tena tsy mora ilay izy. Ary tena hoe raha raisina amin'ny fomba fijerin'olombelona ilay izy dia tena hoe tena fadena hoana loatra ny Andriamanitra dia tena mamela antsika ao anatin'izao zavatsarotra izao. Maninona no mamela antsika ao anatin'izany fitsapana lalina sy mahamay izany izy? Amin'ny maha olombelona dia tena marina izany, tena tsy diso izany. Kanefa eto dia ny fizahan-toetra resantsika eto dia fizahan-toetra izay ataon'Andriamanitra, kendren'Andriamanitra atao amiko sy aminao izay efa nanaiky an'i Jesosy ho Tompo sy mpamonjy ny fiainana dia mba hananantsika ilay endrik'Andriamanitra, tiany hitovy endrika aminy, tiany hanana ilay fiainam-pahamasinana, tiany hanana ilay fiainana izay ahafahana hitarafana ny fitiavan'Andriamanitra, mba ahafahan'ny olona mahita an'izany ankalazan'Andriamanitra. Tahaka ny efa nilazainy any amin'ny Matthieu 5:7 dia hoy izy hoe sy 5:12 ianareo ny fanasy ny tany, ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao. Midika izany fa tsy misy olona afaka hametraka ny jiro any ambanin'ny vata famarana fa mba olona izay hametraka ny jirony eo amin'ny fitoeran-jiro mba hitan'ny olona izany fahazavana izany ka ahatonga ny olona
ankalazan'Andriamanitra. Izany hoe ny tianao resahana eo dia zao ny fizahn-toetra izay ampandalovana antsika kristianina io dia fizahn-toetra izay tian'Andriamanitra hamerenana amin'ny laoniny ny fahazavana izay efa napetrakan'Andriamanitra tao anatiko sy tao anatinao. Tian'Andriamanitra hamerenana amin'ny laoniny ny fahamasinana izay efa nomeny antsika tamin'ny alalana andraisantsika ny fanamasina. Tian'Andriamanitra amboarina indray izao sy anao anatin'izay. Ny fizahn-toetra raha te-haka ohatra fotsiny azo ohatra kaiky mahita fiara anankiray tsika fiarakodia anankiray. Tsy maintsy atao révision isaky ny fotoana tsy haiko moa ny ilazana ilay izy fizahana. Tsy maintsy atao fizahana amin'ny ankapobeny ny zavatra misy eo amin'ny fiara io. Satria ny fiara dia natao hitondra an'ilay mpitondra azy sy hitondra olona ihany koa. Ny chauffeur resahako io zany, le mpitondra le mpamily io dia tsy maintsy mila permis izay vao afaka azo atokisana ny hitondra olona. Isika sy anao izay efa natsoan'Andriamanitra, ina moa ny idiran'ny permis amin'izany, ina ny idiran'ny révision atao amin'ny fiara amin'ity resaka fizahn-toetra ity. Dia satria isika sy anao dia tian'Andriamanitra hitondra ny olona ho any amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Ny révision générale na ny révision atao amin'ny fiara anankiray, ohatra hoe isaky ny 5,000 kilometatra na isaky ny 2,000 kilometatra tsy fantatro, dia satria mba hiarovana hisorohana amin'ny loza, hisorohana amin'izay mety ho zavatra ratsy na ho an'ny tenany na ho an'ny olona izay hoentiny. Dia ohatran'izay ihany koa zany ny amintsika hoe tsy maintsy ho zahana toetra, tsy maintsy ho jerevana ny ao anatintsika ao, tsy maintsy mampiasa fitaovana. Tsy hoe mampiasa fitaovana ohatran'ity akory fa raha ny fiara dia mety azo atao amin'ity. Fa izy ity moa dia fanomezana ny men'olana anazy zany izy ity mety efa nisy nefa nahita azy fa tsy maninona averina indray. Natao ny marito dia natao hanamafisana, natao hanongotana zavatra tsy mety, natao hanamafisana ny fitiavan'Andriamanitra, hanongotana ny laingan'ny Satana ary anamboarana antsika raha ohatra ka hoe efa somary atao hoe efa nenalefaka na hoe efa tena efa nivaha ny visin'ny fitiavana atao anatintsika dia hanamafisana hitanareo amin'izao fa ohatran'ny hoe piesy zany izy ity ahafahana misery anazy manamafy. Ndraindray koa misy tena enjana loatra, tena strict be loatra na tena hoe olona masika loatra dia somary alefahana indray ilay izy. Misy karazana izy io, misy karazana zavatra na hatramin'ny farany kely indrindra, hatramin'ny farany kely indrindra ao anatiny ao daholo. Inona ny anton'izany dia satria tian'Andriamanitra izao sy anao araka ny teniny any amin'ny Jaona 5:12 dia 9:2 dia hoy izy hoe izay mamoa dia tsy maintsy amboarina mba hamoa bebe kokoa. Izany hoe misy tanjon'Andriamanitra izay fikendrenantsika sy anao mba tena hamokatra bebe kokoa ny amin'izany hoe fizahn-toetra izany na ny fanamboarana izany. Tian'Andriamanitra isika sy anao mba handray an'izany atao hoe fanadiovana izany. Ny fizahn-toetra dia azotsika lazaina fa fanadiovan'Andriamanitra. Raha ny fizahn-toetra nahazo an'i Jesosy zao dia tena hoe fanadiovan'Andriamanitra ny fahotako sy ny fahotanao. Ny hazo fijaliana, ny lalan'ny hazo fijaliana, ny lalan'ny kalvariana nandalovan'i Jesosy, ny aretan'i Jesosy, ny mafy, ny heso, ny latsa, ny roa, ny fandroana sy ny sisa, ny fanaovana tsinitsinina, ny fanalam-baraka. Mety efa nandalovako sy nandalovanao daholo zany. Fa nandalovan'i Jesosy zany rehetrarehetra zany, ny kely zany zavatra rehetrarehetra zany mba haninona, mba hatonga azy anao mba ho voadio ho amin'ny fahotantsika, ho voavela ny helontsika. Ary ny ivon'ity filazantsara ity na ny ivon'ny Baiboly dia ny famelana ny heloko sy ny helokao, mba hatonga antsika sy anao ho tonga amin'izany fiainana mandrakizay zany. Izay ny tanjon'Andriamanitra izay. Ka ny zany fanamboarana izany na ny fizahn-toetra izany dia ahitantsika fa tena atao hoe indraindray dia tsy maintsy alefan'Andriamanitra ao anatin'ny lalana tiry izaho sy anao, ao anatin'ny fahanginana. Indraindray dia tena ohatran'ireny hoe fomba fizahan'Andriamanitra toetran'ny olona moa zany taloha dia hitantsika tsara fa nentiny tany amin'ny efitra
netiny tany amin'ny toerana mangina, tsy any amin'ny toerana be olona na any amin'ny toerana izay tsy ahinoana ny feon'Andriamanitra no anaovany azy fa hoentiny misitaka kely aloha. Ary tsika rehetrarehetra amin'izao fotoana izao dia tahaka ny misitaka ihany satria ao anatin'ny fihiboana tanteraka. Ao anatin'ny fihiboana tanteraka tsika amin'izao fotoana izao. Zavatra sariny atao hoe lalana tery izany. Inona no nataon'Andriamanitra antsika ao anatin'izany fihiboana izany? Raha mba azoko natao ny nanontany anareo rehetra izao inona moa ny zavatra azonao atao anatin'izao fihiboana izao? Dia tena hitanao fa ao anatin'izany Andriamanitra no mandrantsana satria tiany mba tena hoe hamokatra be isika sy ianao, ohatra ny voaloboka ihany io. Ratsanan'Andriamanitra izay mety ho toetra ratsika rehetrarehetra, tena esoriny, tena tapahana, ary tena hoe inona ny anton'izany dia mba hahatonga antsika sy ianao tena hitodika, hiankina ary hatoky an'Andriamanitra irery ihany ao amin'ny fiainantsika. Tsy hiankina amin'ny fahalalantsika, tsy hiankina amin'ny hoe efa firy taona azy izay nanompo an'Andriamanitra dia tsy dia mila loatra an'izany fizahan-toetra izany intsony, tsy mila an'izany fanamboarana izany intsony fa efa haiko iny. Tsia. Tena tian'Andriamanitra ho tonga amin'izany fiankinana tanteraka amin'izany tsika sy ianao. Izany no atao ao anatin'izany fizahan-toetra izany. Maro ny zavatra azontsika ianarana ao anatin'ny fizahan-toetra. Za manokana izao ataoko hoe ny nandalovako na ny nialako ny Madagasikara. Nipetrahako aty Norvezy amin'izao fotoana izao. Raha atao hoe efa zatra nipetraka tamina trano lehibe anankiray, kanefa ny amin'ny tonga aty dia tsy maintsy trano kelikely no ipetrahana. Tena tsy afaka mitondra fiara satria tsy mbola manana permis mitovy amin'ny olona aty. Tsy misy dikany izany hoe efa nitondra 12 taona tany Madagasikara dia tonga aty dia afaka hitondra, tsia. Tsy afaka nandeha, tsy maintsy mandeha amin'ny zavatra maro. Maro ny zavatra nosedraina, maro ny zavatra tsy maintsy natrehana. Mandeha tongotra ny ankizy, mandeha tongotra mody, mandeha tongotra alaina na orana io na la neige io na inona. Maro. Tsy nampoizina, tsy nieritreretina voalohany. Inona ny antony izany? Tamin'ny voalohany ilay izy somary mafimafy ihany fa rehefa tena noeritrretina ilay izy dia rehefa tena niankina tamin'Andriamanitra nametraka hoe misy antony matoa avelany trano ohatr'izao tsika. Misy antony satria fantatr'Andriamanitra ny zavatra rehetra, hitan'Andriamanitra tsika fa matoa avela miseho misy tanjona izany. Dia inona no natao tao anatin'izay? Andriamanitra mitenena fa mihaino anao inona no tianao ambara amiko ao anatin'izao zavatra izao? Izay ilay teneniko ilay hoe rehefa ao anatin'ny difitry ny zavatra sarotra izay ataon'Andriamanitra mihitsy ilay izy karazana izay ilay ataoko hoe fitsapana. Ao anatin'ny fitsapana no izahan'Andriamanitra ny toe-poko sy ny toe-ponao, ny toe-tsaiko sy ny toe-tsainao, ny fomba fiainako. Izahan'Andriamanitra n'izay hoe tsy hoe Andriamanitra irery no izahan-toerantsika fa na isika koa aza dia ampy ahafantarantsika ny mbola ao anatin'ny fontsika ny zavatra miseho. Hoe andray, hatramin'izay nampianatra ny fifaliana maharitra nandritra ny 4 taona amin'izao fotoana izao inona moa izany no tokony ataoko? Dia lasa namerina namadika ny reny, ny haino ny reny indray, ny zavatra nataony tombo tamin'ireny, dia lasa nampiarina ary tena hita fa tena nanampy ilay izy. Noho izany ny fizahan-toera dia izao tena manampy antsika atakatra ilay tena hoe lalam-pamonjena, lalam-pandresena, ary tena hoe mba hahatonga antsika ho tena hifantoka tsara, ny tena hiorina mafy amin'izany atao hoe fanarahana an'Andriamanitra izany. Tiako be mihitsy ilay hoe ahafantarantsika ny ao anatin'ny fontsika satria tamin'izay tsika indraindray dia rehefa mivavaka dia hoe Andriamanitra isory izay rehetra tsy nambolen'ny tananao ato anatiko. Fantatr'Andriamanitra kely ny zavatra tsy nambolen'ny tanany ao anatsika. Fa ao anatin'ny fizahan-toetra no tian'Andriamanitra ahafantarantsika ny amin'ny hoe inona ny mbola faka ratsy, faka izay tsy tokony hamokatra ao anatiko ao. Inona ny toetra ratsy dia mbola tokony ialako. Ao anatin'ny fizahan-toetra no ahafantaranao an'izany. Tsy halaky hanamary-tena, tsy halaky hevitra ny tenanao fa efa nanompo an'Andriamanitra nandritra ny 70 taona na 50 taona na 50 taona. Fa ahafahanao mandiny tena,
ahafahanao mihay mibitsika ny fanahy, ilaza amintsika ny amin'ny fahotana, ampiaiky ny fahotana araka ny tenin'Andriamanitra. Ahafantarantsika hoe inona ny toetra tokony mbola ialako a, inona ny toetra tsy ahitany olona ny fahamasinan'Andriamanitra amiko, amin'ny fiteniko, amin'ny famindrako, amin'ny fampianarako, ny amin'ny fomba fifandraisako. Betabe ny zavatra ianarantsika ao anatin'izany. Noho izany dia averiko le lohahevitra ny amin'ny hoe ny mahatsara ny fizahanttoetra, zavatra tsara io ry havako. Tena zavatra tsara io. Tena ilaintsika ny mahafantatra ny ao anatintsika ao, mba hahatonga antsika tsy halaky hanameloka ny hafa zany, tsy hahatonga antsika halaky tsara ny olona. Satria lasa amin'izao fotoana izao lasa mifampitsaratsara fotsiny zany ny tena zavatra misy amin'izao. Ny fiorenana amin'Andriamanitra lasa efa ambiny fotsiny. Noho izany raha fitiniko zany a, dia natao hoe fizahanttoetra dia fanomanan'Andriamanitra antsika sy anao mba ho tonga fantso-pamonjena, ho tonga loharano-pamonjena ao anatin'ny fiangonana anankiray. Avelan'Andriamanitra iseho amin'ny olona anankiray ny fizahanttoetra, ary rehefa tafavoaka tao iny, iteny tahaka ny nataon'i Davida tao amin'ny salamo 125 dia hoy izy hoe tao an-katerenany ny antsokanao Jehovah ary namaly ahy ianao, ary noalalanao, nampahalalanao ahy. Zany hoe olona izay efa nandalo an'izany fahaterena izany ary nahatsapa fa nampahalalan'Andriamanitra no afaka hitondra izany famonjena sy vaovao mahafaly ho amin'ny hafa izany. Loharam-piadanana ary hitondra izany atao hoe shalom izany eo amin'ny sehatra misy anazy rehetrarehetra, ny amin'ny tokantrano, ny manodidina azy, ny fireneny, ny fiangonana. Zany no ataoko hoe fanamboarana, vokatra ny fanamboarana ataon'Andriamanitra amin'izany fizahanttoetra mahazo antsika izany. Tsy ny hoe ny fananantsika ny Baiboly tsara, ny fananantsika ny Baiboly fa tsy ny fananantsika ny Baiboly na ny fahalalantsika ny dogma samihafa na ny fananantsika fahalalana maro. Tsy izany akory no ahafahantsika tena hoe voavoatra tsara, afaka hitompontsika tena fa hoe za tena efa kristianina. Tsy maintsy mandalo fizahanttoetra, tsy maintsy mandalo, satria io dia ahafahantsika mampivelatra antsika, ahafahana mampivoatra ny saintsika. Betsaka ny tombontsoa azo avy amin'izany atao hoe fizahanttoetra izany. Isaky ny alahady tsika dia mivavaka foana tsika, satria anisan'ny tanjona anankiray lehibe, anisan'ny kendren'Andriamanitra dia mba hahatonga antsika ho tonga amin'ny fahalalana azy. Ary mivavaka tsika isaky ny alahady mba amin'ny alalan'ny fanahinao masina, mba hitombo isika amin'ny fahalalana marina azy an'Andriamanitra io zany, sy ny sitrapony, ary ny fanoavana marina ny teniny mba ho tonga amin'ny fahasambarana mandrakizay tsika. Zany hoe amboarina tsika isan'andro isan'andro, tsika dia mangataka foana mba ahatonga tsika ho tonga amin'izany fahalalana marina an'Andriamanitra izany. Ao anatin'ny fahaterena, matetika dia nentin'Andriamanitra nanefitra ny olona rehefa hoe tia mitenenana. Matetika dia nentin'Andriamanitra amin'ny fahanginana, satria ao tsy misy feo hafa heniny ankoatra ny feon'Andriamanitra. Raha tonga teto aho, tsy nahita nizaniza fa tao anatin'ny fihiboana ny akamaroan'ny olona. Mandeha irery an-dalana eny aho, dia sendra nihaino radio kely aho tamin'izay, dia mitady kanalina inona aiza misy radio kristianina. Tena nitalao Andriamanitra, aiza ianao mitenena amiko ianao, inona ny antony hitondranao anahy aty? Ny radio hitako voalohany indrindra dia niteny hoe misy hira anankiray eniny dia hoe izao ny Andriamanitra. Gaga, izao ny Andriamanitra. Zany hevitra ny tenako fa irery dia hoy izy hoe izao ny Andriamanitra. Kelikely nalefako indray ilay izy dia niresaka momba ny hoe ampoanao ny fahasoavako. Fa tsy tena avy dia novalian'Andriamanitra izay fangatana tao anatiko izay, satria tao anatin'ny fahaterena no ny antsoako azy, ary ny anarako tena hoe niankina tanteraka aminy.
nangataka taminy inona ny sitraponao Andriamanitra. Tsy ny sitrapoko ny tiako atao rehefa tonga eto fa ny sitraponao, satria fantatro fa raha ny sitraponao no tanteraka amin'ny fiainako dia tena mahasoa mandrakariva ny zavatra omenao, mahatsara mandrakariva ny zavatra omenao, tsara mandrakariva ny zavatra omenao. Raha tsy nandalo an'ilay fahasarotana, fahaterena dia mety tsy nahatakatra an'izay. Raha mipetraka tao amina trano tsara, mety avy dia nahay nitondra fiara, nafaka nazo ny zavatra rehetra, avy dia ohatrany nandeha ho azy daholo ny zavatra rehetra, tsy ariavako, tsy nahatakatra ny tian'Andriamanitra ho atao. Tsy mitombo ny fahalalako, izany hoe ity izany izao zavatra anankiray izay tiako ampisehoana amintsika ny amin'ny hoe nandalo an'izany fitsapana izany. Raha vao tonga ianao izao dia efa mety nandalo fitsapana maro samihafa ianao izany ohatra. Eto izany izao ohatra amin'izao fotoana izao. Dia hoe inona indray ary Andriamanitra vao tsy ela ny vao nisy dia efa inona indray ity? Na hoe hiverina kely ato ity vao tsy ela dia efa nisy an'ity indray, dia avy eo dia misy indray dia efa maninona tsy mety mitsahatra ilay izy. Kay rehefa tena miaraka amin'Andriamanitra tsika isanao dia fantatrao daholo fa mifampitohy kay ireo zavatra ireo, mifampitohy kay ireny. Ary rehefa tonga eto amin'ny raha raintsika hoe vokatry ny fanahy izy ity, misivy izy ao, dia hitantsika fa rehefa tonga amin'ny fahamarinana ohatra na eo amin'ny famondram-po, fahamarinana dia ohatrany ela be ilay fizaha toetra, satria mety misy zavatra tsy marina nataonao, na mety misy zavatra be da be mbola tsy vitanao ny manaja ny fahamarinana, tsy manaja ny rariny, tsy manaja ny hitsiny, dia tian'Andriamanitra tsy maintsy hoe alefa foana. Ary mety misy ary ny olona miteny anao hoe izany ve mba mpivavaka, kanefa rehefa tena jerevanao ilay izy mifampitohy ilay tantara. Ary rehefa tena miaraka ilay izy dia mety ho lazain'izao tontolo izao hoe tena efa tsy mihaino intsony izao Andriamanitra izao. Izany fizahan-toetra izany dia tena efa tsy izy mihitsy, kanefa ho antsika kristiana izay manaiky dia lasa tahaka ny satroboninahitra ilay izy, lasa isaorana ho an'Andriamanitra ilay izy. Hoe soa ihany nandalo an'ireo rehetrarehetra ireo, tsy maintsy zahana toetra daholo ireo vokatry ny fanahy rehetrarehetra ireo. Izay tsika isanao vao afaka hitondra izany satroboninahitra izany, izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena ho ny ten'Andriamanitra. Tena tiaritra kely ihany ny resahako an'izy iny, satria tiako ny hampaherantsika ao anatin'izay hoe tena tsara ny olazahana toetra, satria rehefa Andriamanitra no jerevana, rehefa Andriamanitra no atopitsika any amin'Andriamanitra ny masontsika rehefa mandalo ady tsika, dia hitantsika fa misy vokatra tsara ao anatin'izay. Misy vokatra tsara hitombo amin'ny finoana isika, hitombo amin'ny faharetana isika, hitombo amin'ny fifaliana isika. Inona ny antony ilazako ny amin'ny finoana? Dia satria ny finoana dia avy amin'ny ten'Andriamanitra, ary ny ten'Andriamanitra dia hitantsika ao amin'ny tenin'i Kristy, raha ny Romana 10:7-7 no lazaina. Ny finoana dia satria rehefa ao anatin'ny zavatsarotra isika dia lasa matoky an'Andriamanitra, lasa mitady an'Andriamanitra, dia lasa teraka ny fahatokisana an'Andriamanitra. Lasa hitanao mihitsy ny hoe tena Andriamanitra no miahy ny fiainanao, Andriamanitra no mikarakaranao, mitombo amin'ny finoana antsika isanao. Ary rehefa mitombo amin'ny finoana antsika isanao dia araka ny tenenin'i Paoly any amin'ny Galatiana 5:1-9 dia hoy izy hoe ny finoana dia miasa amin'ny fitiavana. Ary rehefa manana fitiavana antsika isanao dia lasa manana faharetana. Hitantsika ny amin'ny vokatry ny fitiavana amin'ny Korintianina 1:3-7 dia milaza izy ny amin'ny hoe ny fitiavana dia maharitra amin'ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra. Izany hoe ilay faharetana, ilay fizahan-toetra mitarika antsika ho amin'ny finoana, mitarika antsika ho amin'ny fananantsika fanantenana. Ary ny olona manana fanantenana no manana faharetana. Fa raha tsy manana fanantenana antsika isanao dia tsy hanana an'izany faharetana izany. Tsy mba natiorantsika olombelona manko izany hoe maharitra izany. Vitsy ny kristianina mangataka an'izany hoe faharetana izany,
hany ka rehefa tonga indraindray eny amin'ny parkina dia hitanao fa misy kristianina anankiroa mifavavazavaza. Efa nanina nalainao ny toerako, fa nanina zao. Tena indraindray tena gaga ianao rehefa mahita olona hoe inona reto olona reto. Fizaham-toetra daholo izany. Mety tsy fady sy olona anankiray fa mety nataon'Andriamanitra mihitsy hiseho mba hahatonga an'ilay anankiray hatsiaro tena hoe andray ty toetrako e, andray ty vavana voakako e. Na ny amintsika amin'ny Facebook, na eo amin'ny zavatra maro angeny zavatra hitantsika, toetra hitantsika miseho ao anatin'ny Facebook e. Rehefa mamaky dia indraindray ny ao anatin'ny fon'ny olona no mivoaka. Rehefa tena ny abetsahany ao am-pon'ny olona no mivoaka dia tena hitanao fa maro ny olona izay mbola mila zahana toetra. Fa tsy maninona, tsy maninona. Avy ianao iseho, ahafahanao ianao ihany mandinika amin'ny farany hoe hay, dia asoriko ity publication nataoko ity fa baraka fa hitany ity zavatra nolazaiko ity. Rehefa vita ny fizahan-toetra anao. Hitanao fa tena mahasoa antsika ary tena misy vokatra tsara izany fizahan-toetra izany. Raha izany ary natao hoe vokatra tsara, inona ary ny tokony ataontsika hiatrehantsika an'izany fizahan-toetra izany? Inona ny tokony ataontsika? Mangatsika zao ny andro ana Madagasikara. Ary efa betsaka nefa niomana melony amin'ny akanjo mafana na ny lamba mafana hiatrehana an'izany atsika izany. Dia ohatran'izany ihany koa ny hoe rehefa mandalo an'izay le atsika izay. Hitanao tsara izany hoe raha nilaza Jesosy teo amin'ny Jaona 12:7-20 izay tenin'Andriamanitra tena niatra teo amin'ny fiainako. Ny hoe raha tsy latsaka amin'ny tany ny voabary ka maty dia mitoetra foana izy. Izany hoe mitoetra rereo izy. Fa raha maty kosa izy ka lo dia mamokatra be. Raha isika senao izay mihevitra ny tenantsika mandrakariva fa efa tanteraka, efa za zao efa lehibe aho zao, za zao efa 4 taona nanompoako an' Jesosy, za efa 4 taona tato amin'izay nakiny FLM. Tsy mila an'izany intsony aho. Tsy hamokatra ianao. Tsy hamokatra aho. Raha izany ny toetrantsika. Fa anaraka ny fomba ny tenenin' Jesosy io, ny hoe ilatsaka amin'ny tany, hanetry tena hitady ny tavan'Andriamanitra. Hanetry tena dia rehefa tonga ny voam-bary anankiray rehefa tonga ao anatin'ny tany dia mangatsika. Ary rehefa mangatsika dia lasa lo. Dia rehefa lo iny izy dia lasa misy fivakisana. Dia rehefa vaky izy dia hitanao fa misy zavatra mitsiry. Dia ohatran'izay koa tsika isenao mety mandalo an'izany fangatsiahana izany, matsiaro irery, matsiaro hoe tena tsy rarahin'ny olona, matsiaro tsy misy lanjany ao amin'ny fiarahamonina, matsiaro tsy misy mpanampy, matsiaro tena hoe tsinotsinona. Tadidio fa lainga izany. Feo an'ny devoly izany. Feo an'ny devoly izany. Fa eto Andriamanitra matoa mamela antsika ao anatin'izay dia satria tian'Andriamanitra izaho sy anao hamokatra. Vokatra ho azy ho anao ary vokatra ho an'ny mpiarabelona amintsika. Tian'Andriamanitra izaho sy anao mba raha ny ara-panahy no resahako izany hoe fiatrehantsika an'izany fizahan-toetra izany dia tokony hijery an'izay fomba nataon'i Jesosy izay. Jesosy Kristy na dia nanana ny endrik'Andriamanitra ary dia nanaiky nidina, nanaiky nampahantraina mba hahatonga antsika isenao hisandratra, mba hahatonga antsika isenao anan-karena. Noho izany mijery an'i Jesosy, raha tiako be ty le hoe inona ny zavatra nataon'i Jesosy, what would Jesus do? Inona ny mety ho nataon'i Jesosy? Mijery ny zavatra nataony. Jesosy dia efa nandalo an'izany natao hoe fahatsiarovana izany hoe tena fahadiran'ovana ny fanahiny. Mafy be ny zavatra nitalovany. Tsika isenao mety efa nandalo an'izany hoe maty ny havako, na raty hanina. Efa fantatra Jesosy izany ary izy no mahafantatra ny vahaolana. Tia mijery azy tsika ao anatin'izany fiatrehana ny fizahan-toetra izany. Hitantsika tsara fa milaza mihitsy Jesosy hoe eto amin'izao tontolo izao, raha amin'ny Jaona 12:7-20, eto amin'izao tontolo izao natanareo fahoriana kanefa tsy arovy fa izaho efa naharesy izao tontolo izao. Mianatra aminy tsika izany. Mianatra mandinika ny teniny, mianatra mifandray aminy, connecté ohatran'ireny hoe tsika isenao connecté amin'ny wifi mba hahafahantsika mifandray. Tena hoe tsy iain'ny feon'ny devolontsika fa tena iaino an'ilay feon'Andriamanitra. Ka rehefa zahana toetra na enjehana na ohatran'izany dia tsy hamaly fatany
tsy hamaly ratsy ny ratsy fa hamaly soa ny mpanao ratsy atsika, hiteny ampitiavana, hamaly amin'ny feo malefaka fa tsy miakatra. Rehefa misy olona miakatra dia ianao nataonao midina fa raha samy miakatra dia hitanao fa misy resy ny ankizy hoe tsisy mihaino, fa mila manana an'izay fo mandefitra izay, vokatry ny fizahantsoetra daholo zany. Hiatrehantsika an'ilay izany dia zao tena hoe tsy hamaly ratsy ny ratsy tsika, ametraka ny ady tsika amin'Andriamanitra tsika, angina tsika, hiteny ampitiavana tsika, hanome an'izay mangataka amintsika tsika na dia atao hoe mihevitra antsika ho fahavalo azy izy dia hitanao fa mampahery anao zany. Raha eo amin'ny vatana indray dia tsara ny hoe manao fanatanjahantena. Ilaina ny fanatanjahantena, ilaina ny mandeha tongotra maharitra na dia ataoko hoe 3 kilometatra isan'andro azy. Ilaina ny mihetsiketsika kely satria lasa io olona be fo be io tsika rehefa sendra ny ady, rehefa sendra ny fitsapana na fizahantsoetra mahamay dia lasa io be fo io dia lasa be famaliana dia mora tezitra dia zany rehetrarehetra zany nefa dia ilaina miara-miasa satria vatana saina fanahy sy ianao. Tsy ny fanahy fotsiny kolokoloina sy kojakojaina fa ny vatana ihany koa satria nomen'Andriamanitra antsika io, tempolo nomen'Andriamanitra antsika io, ary mila karakaraina, mila manao izay mahafinaritra anao ianao, zay fanatanjahantena sahaza anao dia tokony atao, fa tsy hoe raha ao anatin'ny herinandro tsika tsy mbola nandeha tongotra na dia 10 kilometatra aza dia tena hafahafa. Ary tena hitanao fa reny olona be fo, lasa be fo be ianao, tsy mikoriana tsara ny lalan-drà dia tena tsy mety amin'ny fahasalamana. Kanefa isika sy ianao dia tian'Andriamanitra olona chauffeur mpamily salama tsara fa tsy hoe mpamily marary no hitondra olona any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mila ihany koa misotro rano be, misotro rano tsara, misotro rano ampy satria tena ilain'ny vatantsika izany. Farafaratsiny 2 litatra sy tapany isan'andro mila lanitsika. Torohevitra tsotra fotsiny izany ataoko izany ny amin'ny fiatrehana izany atao hoe zavatra ady atrehantsika amin'ny fiainana. Ary eo ihany koa ny saina, vatana, saina, ny fanahy, fa ny saina dia ny hoe mba ahasalaman'ny saintsika dia tsara ihany koa ao anatin'izao fiboana izao ny mampiresadresaka amin'olona na dia mba mifandefa SMS na dia mifampiantso, mba mandefa crédit kely 200 indraindray dia efa ampy resahantsika mba analana an'ilay fahasorisorena sy ny zavatra mafy andalovantsika. Dia rehefa mba miantso olona dia mba ilay olona hitanao fa mampahery anao antsoina, olona izay tsy hitanao fa olona tsy hanome hery anao fa hifosa olona fotsiny ny ataony, na hanaratsy olona fotsiny, na hanenjika olona fotsiny, na hitonanao any amin'ny ratsy, aza miantso an'ireny olona ireny. Rehefa mandalo ady ianao fa aleo miantso an'izay olona mahafinaritra, hitantsika fa azahoantsika hery, mamaky boky, manao zavatra mahafinaritra, mba mikarokaroka zavatra mahasoa, mba mikaroka sakafo tsara indray atao any ankohonana ohatra. Betsaka ny zavatra azontsika atao hiatrehana an'izany fiboana izany. Fa ny zava-dehibe ao anatin'izay indrindra dia ny hoe fanamafisana ny fiarahantsika amin'ny ankohonana satria io ny tena fototra anankiray taniketsa fianarantsika izany hoe fiainana kristianina izany. Ny amaranako azy dia izao, ry zanaky ny FLM havako, zoky, zandry, tsy afaka hanolotra zavatra tsy hanananao ianao. Tsy afaka hampianatra zavatra tsy nianaranao ianao. Tsy afaka hijoro vavolombelona amin'ny zavatra tsy niainantsika isika. Lasa vavolombelona mandainga. Lasa tsy vavolombelon'i Jesosy fa vavolombelon'ny tenanao ihany. Hany ka tsy mitondra soa ny manodidina izany. Tsy afaka hampandroso ny olona. Tsy afaka hampandroso olona isika rehefa ao anatin'ny korotana ny fotsika. Na hoe olona tsy milamina moa ny ilazantsika azy. Fa tena raha iresaka n'ity loha-hevitra ity tsika ny amin'ny hoe hampandroso amin'ny fifankatiavana sy ny asa tsara, dia ny olona efa samy voajahan-toetra, ny olona efa samy voaovana izany fizahan-toetra izany, sy nandalona izany lalana izany hoe fa hamafina izany fizahan-toetra izany, no afaka hampitarika, hifampitarika, hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara.
Ny asa tsara izay tsy mikendry afa-tsy ny hoe mahasoa ny tenanao sy ny mpiarabelona aminao. Olona tsy tompo-teny fatratra intsony na hoe olona ny olona voazahatoetra izany dia olona tsy hiaina intsony an'izany atao hoe mpanao didy jadona izany na hoe tsy mihaino ny hafa izany, fa tena mikendry firaisana mandrakariva, mikendry ny fahamarinan'Andriamanitra mandrakariva, mikendry ny ilazany marina, iteniny marina, anao ny marina, satria izay no zavatra kendren'Andriamanitra amintsika sy ianao. Raha tsy manao an'izay antsika dia izao e, lasa mamita tena, tena mamita tena. Manampy antsika ny fizahantsoetra hitady ny fifandraisana matotra amin'Andriamanitra. Fa tsy hoe variana lasa manao mission be dia be kanefa ny olona déconnecté na hoe olona tsy nanana fifandraisana, tsy mba manana fotoana andinihan-tena, tsy mba manana fotoana andinihana ny soratra masina ho an'ny tenany, fa mikendry mandrakariva ny azahoana noty 20/20 na 19/20 amin'ny PM. Tena ratsy izany ao anatrehan'Andriamanitra. Tena mamita tena isika ao anatin'izany. Aleo mahavita mission anankiroa tena niaraka tamin'Andriamanitra toy izay mahavita mission 10 kanefa tsy nahita ny olonan'Andriamanitra. Aokantsika amin'izao vanim-potoana sarotra andalovantsika izao. Atoky an'Andriamanitra. Moa efa nisy zavatra nilazainy asa ianao ve ka tsy nitanterahany? Nilaza izany tao amin'ny Nomeria 3:27-20. Nilaza ihany koa ny amin'ny hoe moa efa nisy ten'Andriamanitra izay mbola tsy nitanteran'Andriamanitra aminao araka ny teniny ao amin'ny Isaia 5:20 dia hoy izy hoe tsy hiverina maina ny aminy ny teniny izay efa nambarany tamiko sy taminao raha tsy efa tanteraka amintsika izany ary ambinina amintsika izany. Noho izany andohantsika hiara-paly amin'ny Davida ny amin'ny hoe soa ihany aho nampahoriana. Salamy 120:270. Soa ihany aho nampahoriana nahafantarako ny didinao. Raha nandalo ady lehibe aho talohan'ny nampiandry aho dia niteny tamin'ilay mpanampiko aho tamin'izay fotoan'izay, fa maninona no ampandalovan'Andriamanitra n'izao olana rehetra izao aho? Fa maninona no nangalariny olona daholo ny zavatra? Fa maninona no tena lasa tena nanao ohatran'izao tanteraka ny fiainana? Dia hoy izy ilay mpanampiko hoe tiany ianao hoy izy. Raha tiany aho fa maninona izany ataony an'izao? Dia hoy izy hoe any aoriana ianao hoy izy dia hiteny hoe soa ihany aho nampahoriana. Mbola tsy takatry ny ten'Andriamanitra tenenina tamin'izany fotoana izany. Fa ankehitriny tena azoko tsara ny hamamina izany atao hoe soa ihany aho nampahoriana. Soa ihany ianao nampahoriana. Andaontsika hiara-paly amin'izany, hiara-hideran'Andriamanitra ary hiara-kankalaza n'Andriamanitra amin'izany andarana izany hoe kristianina mandalo fijaliana, kristianina mandalo fahoriana, satria fizahantsoetra anamafisan'olona ny finoana, karazana atao makatoerana. Tanareo tsara fa rehefa hanorina tokantrano izany dia tsy maintsy atao aloha ny makatoerana tsara ny tany, efa marina tsara. Fa manjary raha vao tsy marina tsara iny dia hitanao fa tsy maintsy hitongilana ilay trano rehefa avy eo ary mora hitresaka ilay trano rehefa avy eo. Fa tena ilaina ny hoe manana faharetana mba ahatonga an'ilay izy ho marina tsara. Mitombo amin'ny finoana isika, mitombo amin'ny faharetana ary tena miara-paly miaina ny fifaliana. Dia ho tanteraka amintsika rehetra ny izany teny izany ary ho faranako ny amin'ny karazana teny kely izay mba nahafinaritra hitako tamin'ny toerana hafa dia ny hoe ny olona anankiray ozy izy dia ratsy tsy misy afaka mahatratra ny maraim-baovao raha tsy efa nandalo ny alina maizina. Ary ny ranomasina tony na ranomasina milamina dia tsy hafa ny olona anankiray ho tena tonga tatsambo marina na tatsambo matianina. Noho izany tsika sy ianao raha tsy mandalo an'izay fizahantsoetra izay dia tsy ho tonga amin'izany atao hoe fahatanterahana izany, tsy ho tonga amin'izany atao hoe endrika tian'Andriamanitra izany, kanefa
ampo atsika ny fahasoavan'Andriamanitra ka dia mahireza sy mahatanjaka. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Ary vavaka tsika. Misaotranao izay Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao izay mbola nanambara taminay tamin'ity hariva ity, ny amin'ny teninao. Ingane Jesosy io izay tena hafatra tao anatin'izany, tena ilatsaka lalina ao am-ponay, mba hahatonga anay rehetra tena ahita fifaliana tokoa ary ahay isotranao sy ahay hankasitraka anao ny amin'izay fizahantsoetra ataonao anay. Misaotra Andriamanitra amin'ny anaranao mpamonjy irery ihany no anaovana izany fisaorana izany. Amen. Si huzakanao fa mandihereri fiainansarotrayanao mahatsiaroveri si mahantraveyanao Diavolo Zeso Visi Mita Diana
Henri Bertrand. I am a teacher at the school STPL Betela Morondava Bible School in Madagascar. But I am also a teacher of Old Testament and Hebrew at this school. Thank you very much. God bless us, and we think that we have worked together. You didn't forget the STPL Betela Morondava Madagascar. God bless you. Thank you very much. Mame
Ay no ny fitahianao fanomezanao fotoananay ahafahanay manambara ny teninao amin'ny olona rehetra. Ankehitriny Jesosy dia ambara ny teninao amin'izao fitaovan-tserasera fifandraisana maneran'izao tontolo izao. Ny angatanay dia ny hahitany rehetra izany fitaovana izany mba ho fitaovana ho fijoroana vavolombelona amin'ny asanao sy ny fitahianao ny mpanomponao tsirairay. Ny angatanay koa dia mba hampibebaka anay izany asa sy ny fitorana filazantsara amin'ny alalan'izao fitaovana izao, dia ampio ny mpikarakara, ampio ny mpihaino, ary izay rehetra mandray sy mihaino izao fampianarana izao mba ny fiadananao ny ho amin'ny tsirairay. Ny anarana Jesosy, amen. Abantsika rehetra izay mpanaraka izao fandaharana momba ny fampianarana soratra masina atao amin'ny Facebook na ny tambajotra serasera izay ifandraisantsika izao. Misaotra ny zanaka FLM izay nanao izao fikarohana izao mba hafana mampiely na mitory filazantsara amin'ny olona rehetra. Dia manantena ny fitohizan'ny asa ary koa mirary soantsika rehetra mba ho amin'ny zavatra tsara tahaka izao no itoriantsika ny filazantsara. Dia misaotra to. Tsara ho marina ry mpanaraka izao fandarana izao fa ny faneva izay nanankina ny mpikambana an'izao dinika izao dia ny Hebreo 10 ny 720 hoe ary aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Io no nanaovana ny aingana tamin'izao famelabelarana izao. Ny fampandiniana dia izao ny fifampizarana ka ny zavatra ho zaraina dia izao izay hampandroso ny olona ao amin'ny asan'Andriamanitra. Io no zavatra hifampidiniana ary io no zavatra hifampizarana. Ao anatin'izany ny hananany mpikambana na hananantsika mpiaino fiainam-bavaka. Io no zavatra hifampidiniantsika io. Io no zavatra hizarantsika, hifampizarantsika io. Ary io zavatra hampandrosoanantsika mba hanana fiainana ambavaka isika amin'ny mahamino antsika. Ary amin'izany raha miaina amin'ny fiainam-bavaka isika dia izao handroso ny fiainantsika ary hitombo amin'ny fitiavana isika ka andeha amin'ny asa tsara. Araka ny voalazan'ny Jakoba dia voaforona hanao asa tsara isika, ary ny manao asa tsara dia vokatry ny olona izay miaina am-bavaka, io no manao asa tsara. Fa ny tsy miaina am-bavaka tsy mba manao asa tsara. Noho izany dia izao ny olona miaina am-bavaka, ny olona miaina amin'izany fiainany mino amin'Andriamanitra izany dia mandeha amin'ny fitiavana ary manao asa tsara ka dia mampandroso ny tenany sy mampandroso ny hafa koa. Dia misaotra ny zareo tompon'andraikitra nanao izao lohateny izao izay mifanaraka tsara amin'ny faneva izay anjarantsika eto. Ny anjarantsika eto ry mpihaino malala dia ny anjaran'ny synodam-paritany Menabe momba ny hoe ny lanjan'ny fiainam-bavaka sy ny valim-bavaka eo amin'ny fiainan'ny mino. Ary izany dia nankinina ao amin'ny bokin'ny Mateo 7 ny 2:1. Amin'izany fanazavana izany dia hasongadintsika eto ny amin'ny hoe vavaka. Inona natao hoe vavaka? Mety tsy ny famaritana rehetra no ambara fa izay azo anazavana azy ihany. Dia satria voafetra moa ny fotoana dia oferana araka izay koa ny famaritana izay azo atao eto. Dia ny ahoana izany atao hoe valim-bavaka izany? Ary ahoana atao hoe fiainam-bavaka? Dia ny fiantraikan'izany fiainam-bavaka izany sy ny valim-bavaka eo amin'ny fiainan'ny mino, na mivantana izany na mbola miandry fotoana. Ka dia ireo no hojerentsika amin'izao famelaberarana fo izay anjarana izao. Ny anjarako eto arakan'izay dia atomboka amin'ny fanazavana ny amin'ny tao hoe vavaka. Raha atao teny tsotra sy fohy, ny vavaka dia izao fitarainana sy fangatahana amin'izay inoana fa mamaly ny vavaka. Fitarainana
sy fangatahana amin'izay inoana fa mamaly ny vavaka. Azo amaritany azy koa ny hoe feo avoaka na tononona amin'Andriamanitra. Feo avoaka na tononona amin'Andriamanitra. Ary ny amintinako azy farany fahatelo ny amin'ny hoe vavaka dia ny hoe firesahana mivantana amin'ilay inoana. Io no azo amintinana azy. Amin'ity firesahana ity dia mila feo, mila ny avy ao anatin'ny fo fa tsy ampiantsaram-belatsia. Ary io natezitra an' Jesosy ny amin'ilay fampianarana hoe aoka tsy ho tahaka ny fariseo ianareo, izay manao vavaka fiatsaram-belatsia. Fa ny azy dia zao vavaka izay avy ao anatin'ny fo no ilain'Andriamanitra na ilain'i Jesosy ataon'ny olona. Ao amin'ny Genesis toko voalohany dia milazana ny amin'ny firesahana tamin'Andriamanitra fa raha mbola ny fampiresaka tamin'Andriamanitra ny olombelona dia noho ny fahotany dia nandositra ny tavan'Andriamanitra izy, niery ny tavan'Andriamanitra izy. Zany hoe ilay fifampiresahana teo aloha zay tsara dia navadika ka dia niditra tamin'ny fahotana ny olombelona ka dia niery. Ny hoe miery dia zao matahotra na menatra an'ilay angatahana na iresahana. Izany mahatonga antsika miondrika, mitanondrika rehefa mivavaka satria menatra, matahotra, tsy sahy hanatrika an'Andriamanitra mivantana fa mitanondrika ary miaiky izany fahotana izany. Hatreo dia nanomboka ny firesahana amin'Andriamanitra tsy miresaka manatrika na midiridiry fa mitanondrika manambara ny mahampanota, ny mahatsy marina. Ka afaka miresaka, afaka mivavaka amin'Andriamanitra fa mikipy sy mitanondrika noho izany mahampanota izany. Na izany aza nefa dia tsy milaza Andriamanitra fa hoe tsy haino anao satria tsy mijery ahy ianao, fa tena miaino Andriamanitra amin'ny vavaka izay ataon'ny olona. Hatrao edena mandraka ankehitriny dia mihaino izay mivavaka aminy Andriamanitra ary izay miantso ny anaran'i Jesosy dia mihaino azy izy. Ho an'ireo Israely tamin'izany fotoana izany dia hoy Andriamanitra, henoky ny fitarainan'ny Israely araka ny Exodosy toko 2 ny 17 ka hatramin'ny 7 ary miakatra avy ety amiko ny fitarainany. Noho izany dia zao miakatra ary tonga eo anatren'Andriamanitra ny vavaka izay ataon'ny olona, manambara izany fa mihaino vavaka Andriamanitra ary mandinika azy, mandre ny fitarainan'Andriamanitra ary mamaly izany. Ny Exodosy toko 7 dia tena manambara an'io sy ny asan'ny apôstôly toko 7 ny 4:30 ny amin'izany asan'Andriamanitra izany. Dia zao no ambaran'Andriamanitra, hihaino ny fitarainany tokoa aho. Exodosy toko 2:12 hihaino, zany hoe zay vavaka na zay fitarainana ataon'ny olona mpanota amin'Andriamanitra dia tena mihaino Andriamanitra amin'izany fitarainana izany. Ny rafitra moa nandaminana azy tamin'izany fotoana izany tamin'ny testamenta taloha dia ny mpisorona no sy ny levita no natao hanao ny raharaha tao amin'ny tempoly, tao amin'ny tabernakely. Ry zareo no manao ny fangatahana amin'Andriamanitra ary ry zareo no ametrahany vahoaka Israely fitokisana amin'ny fangatahana. Noho izany dia ny fanatitra rehetra teo amin'ny altara dia ny mpisorona sy ny levita no mangataka amin'Andriamanitra, miresaka mivantana amin'Andriamanitra. Mpanjaka voalohany toko 9 ny 4:50. Raha ny faniren'ny Israely dia izy ireo no manao ny vavaka mivantana amin'Andriamanitra tahaka nataony Ana zay nitaraina ny vavaka tamin'Andriamanitra. Samoela 2 toko 7
ny andiny ny fahafito amby roapolo ny taraina ana angataka tamin'Andriamanitra kanefa ny fandaminana dia zao ny mpisorona no manao izany noho izany dia azo ambara fa ny vavaka zay fitarainana ataon'ny olona rehetra mpanota dia mihay noho izany Andriamanitra ary mamaly izany amin'izay mangataka aminy hoy Jesosy raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo dia hihaino anareo zay ny texte novakitsika tamin'ny alahady fahaenina manaraka ny Pasika zay no jerentsika tamin'ny alahady lasa teo dia inona am'izay ary ny tohiny zany fampianarana izany zao ny tohiny amin'izany vavaka izany dia zao mila filaminana ilay mpangataka mila fo zay amin'ny fony tokoa no hanaovana ilay fangatana mila fo mangetaheta no hanaovana ilay fangatana ary matoky izy fa hahazo zay ilainy amin'Andriamanitra zay angatahana eto ny Matio 7 zay anjaratsika dia tahaka ny reny zaza mangataka zavatra amin'ny reniny ary ny lioka koa dia mbola milaza an'io ny amin'ny hoe vehivavy anankiray mangataka amin'ny sakaizany mba hanampiany sakaizany azy noho ny fahatongavany namany ao an-tranony ireo dia manambara fa olona aza afaka manome any namany ny reny aza afaka manome ny zanany indrindra fa Andriamanitra noho izany izay mangataka dia izy hamaly izany dia ny olombelona tahaka antsika dia mandray na mihaino indrindra moa fa Andriamanitra zao ary ny ilain'Andriamanitra isika mangataka amin'ny fo torotoro io no ilainy io mangataka amin'ny fo torotoro fa izany fangatahana izany dia io ilay ilain' Jesosy ataontsika mangataha fa manome lalana izy ny amin'izay ahafahantsika mangataka izay Jesosy no modely amin'izany Jesosy dia nivavaka tamin'ny rainy hitantsika izany zay nataon'i Jesosy ary araka ny teo amin'ny azo fijanana dia tena mitaraina Jesosy mitaraina tamin'ny feo mahery dikany ilaina ny mivavaka modely nataon'i Jesosy hangataka tamin'Andriamanitra rainy aseho amin'izany fa ilay fahatokisany fa Andriamanitra ao aminy izay no mahatonga azy mametraka izany hetahetany zany la zay fitarainana zany amin'Andriamanitra noho izany mila miankina mila mahatoky mila fianteherana amin'ilay Andriamanitra mba azahoana izay angatahina amin'Andriamanitra raha ireo no iainan'ilay olona dia lazaina hoe fiainam-bavaka ny fiainany zany hoe fiainana ao anatin'ilay fanoloran-tena fiainana ao anatin'ilay fangatahana famelan-keloka fiainana ao anatin'ilay fahatokisana an'Andriamanitra ile hoe fiainam-bavaka miaina amin'ny firesahana amin'Andriamanitra miaina amin'ny fihaonana amin'Andriamanitra miaina amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra ary miaina amin'ny fanambarany hetahetapony amin'Andriamanitra io ny hoe fiainam-bavaka noho izany ny olona miainam-bavaka dia mahazo valim-bavaka ary misy fiantraikany amin'ny fiainany mino izany fiainany am-bavaka satria hahazo valim-bavaka izy noho Andriamanitra mihaino ny vavaka zay ataony noho izany ho antsika ry mpihaino na mpijery izao fandaharana izao ho antsika zay vita-patisa zanak'Andriamanitra dia hoy ny ten'Andriamanitra eo amin'ny Lioka 7:1-20 sy 5:5-7 dia manambara fa miaino ny ondriny ny zanany Jesosy ary mamaly izay fangatana ataontsika amin'ny toerana maro dia ahafahantsika manao zany vavaka izany ka afaka mitaraina isika afaka mangataka isika
afaka milaza eo anatin'ny fontsika amin'Andriamanitra fa izy no mamaly izany. Dia engane isika mpanaraka ny fandaharana, isika zanaky ny fiangonana, isika vita batisa mba tena hiaina mbavaka, hametraka ny firesantsika amin'Andriamanitra ambavaka, ary hametraka ny fiainantsika amin'ny fihaonan'Andriamanitra ambavaka. Izany fiaina ambavaka izany dia hazahoanao valimbavaka satria zanak'Andriamanitra ianao. Mahereza ary mivavaha mandrakariva. Vonatra ny eo an'Andriamanitra raha izany kafaray masina fahatombotraka mandrakizay. Amen. Napetraka izay miaraka amin'izao fampianarana izao dia ny hoe ahoana ny alalàna fa izay tokoa ilay valimbavaka fa tonga. Mazava izany fanontaniana zary ary tokony hipetraka. Ny antony dia zao, mety tsy ho fantatra hoe oviana ilay valiny ary ahoana ny alalàna izany. Ny alalàna azy dia ity, izay angatahinao amin'ny fo tokoa dia homeny Jesosy ianao, homen'Andriamanitra anao. Ary izay rehetra angatahinao na inona dia io koa homeny. Ny tena mbara dia ity, raha mangataka famelan-keloka ianao dia homeny famelan-keloka. Raha mangataka zay zavatra iriny fonao ianao dia io zavatra iriny fonao rehefa tonga eo aminao dia io ilay valimbavaka. Dia aoka isika mba haharitra na hanaiky izay valimbavaka homen'Andriamanitra. Dia ny faharoa dia ny hoe ahoana ny fomba hanekena fa mba tsy hampangatsiaka. Ity dia misy antony satria indraindray tsy arakaraky ny fotoana izay andrasantsika azy ilay valy, fa indraindray tonga aloha na tonga aoriana na mivaly eo no eo. Mila faharetana fa araka ny hataka nampianarin'i Jesosy tamin'ny tekstantsika tamin'ny Alahady dia ny hoe hatao aneny sitraponao. Io no marano azy fa ho tanteraka aminao ny sitrapon'Andriamanitra, fa izy no angatantsika dia ny sitrapony no angatantsika koa mba hatanteraka izay. Tokony tsy hangatsiaka isika mandra-piavin'ilay valimbavaka fa hametraka izany araka ny sitrapon'Andriamanitra. Koa dia mazotoa mivavaka apetra ho amin'izay faniretsika.
maneno anaty Kristy samizao teoteny isika mandika hampandosondoso fifitana samizarako samizao teoteny isika mandika hampandosondoso fifitana samizarako.